Amen. Miarahaba antsika rehetra ry havana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Dia ho ampitomboina amintsika mandrakariva ny fahasoavana sy fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray. Hivavaka isika hametrahantsika izao fampaherezana izao. Ry Andriamanitra Ray, Ry Jesosy Kristy Tompo, Fanahy Masina, midera sy mankalaza manome voninahitra Anao izay, misaotra Anao amin'ny fiasanao isan'andro, velon'aina, salama sy matanjaka, ary mbola miaraka aminay isan'andro Ianao. Ianao no anton'ny zavatra rehetra, Ianao mahatanteraka ny zavatra rehetra, ka dia Ianao no deraina, Ianao no omezana omena voninahitra, tsisy Andriamanitra toa Anao ary tsisy Andriamanitra tahaka Anao, ka dia mitoera amin'ny voninahitrao amin'ny fahefanao rehetra. Mangataka ny Fanahinao Masina indrindra indrindra hampiteny, hampahafantatra ny sitraponao, aoka tsisy ambara afa-tsy ny sitraponao irery ihany, ary aoka tsisy ho henonay koa afa-tsy ny feonao, Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy anaovana izany vavaka izany. Aleloia. Amen. Amen. Eny ry havana, tonga ny fotoana mbola hifampaherezantsika. Androany dia efa tolotra anao sahady ety am-piandohana izany tahaka ny mahazatra ny lohateny izay hifampizarantsika. Ny lohateny izay ifampizarantsika dia hoe Fantaro ny herin'ny Tenin'Andriamanitra na Fantaro ny herin'ny feon'Andriamanitra. Ny teny izany na ny feon'Andriamanitra mety ho azo raisina ho zavatra iray ihany ireo fa tokony fantatsika ny tenin'Andriamanitra aloha voalohany indrindra, tokony fantatsika ny tenin'Andriamanitra ary tokony fantatsika koa fa misy hery ny tenin'Andriamanitra, manan-kery ny tenin'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra andraisantsika izany izay voasoratra ao amin'ny Hebreo, Hebreo toko fahefatra, ny andininy faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo. Alohan'izay dia tsara fantatsika ihany koa angambany ny amin'ny hoe nanoratana ny Tenin'Andriamanitra, nanoratana ny Baiboly izany. Ny Baiboly dia fantatsika ihany koa na lazaina amintsika izany fa nosoratan'i Mosesy izy io. Indrindra ny Baiboly izany tany amin'ny Testamenta Taloha, ny atao hoe Torah amin'ny teny hebreo, Pentateuque, dia Mosesy nanoratra azy. Ahoana moa no nanoratan'i Mosesy azy? Raha fantatsika ny tantaran'i Mosesy dia nantsoin'Andriamanitra manokana izy ary rehefa hihaona amin'ny zanak'Israely na hihaona amin'i Mosesy Andriamanitra dia nampitandrina azy, nampiomana azy iray andro, roa andro, herinandro mialoha. Tandremo aho, hihaona aminao aho amin'ny tendrombohitr'i Sinay, aza misy avela olona mivezivezy eo, aza avela misy biby akory ary fa mety ho faty izy. Izany hoe Andriamanitra araka ny efa fampianarana teo aloha koa, Andriamanitra dia saro-piaro. Rehefa hiteny izy izany dia tena saro-piaro. Mosesy irery no fidiny, maninona no Mosesy no nofidiny manokana tamin'izany nitenenana. Izay ilay hoe tenin'Andriamanitra. Mosesy rehefa nihaona tamin'Andriamanitra, fantatsika koa tamin'izy nandray ny didy folo, nijanona 40 andro 40 alina mahery ary izy, satria naveriny indroa izy. Tany an-tendrombohitra, dia nandray ny didy folo tenin'Andriamanitra nosoratana. Ary izy dia mihaona amin'Andriamanitra, maheno ny feon'Andriamanitra izy. Mahagaga hoe mahoana moa no ahafahany manoratra na hoe mety hoe foronina ve ny amin'ny tantarany amin'ny Baiboly, ny ao amin'ny Testamenta io, taloha indrindra indrindra, fa naheno ny feon'Andriamanitra izy ary Tena hoe nihaona tamin'Andriamanitra mihitsy. Nampahafantatra, nampahatonga azy nanoratra ireo zavatra rehetra rehetra izay iorenan'ny finoantsika io. Io izany an, io izany an, tokony fantatsika hoe ny tenin'Andriamanitra sady velona sy mahery an, misy feon'Andriamanitra koa izay nampiteny ahafahantsika nafahan'i Mosesy nanoratra ny tenin'Andriamanitra izay nisian'ny finoana. ny finoan'ny zanak'Israely hanaraka an'io Andriamanitra io, satria nosoratany, nasehony, niseho taminy mihitsy Andriamanitra. Ankoatra ny fisehoany tamin'i Mosesy dia niseho izy. Amin'ny fomba maro tamin'ny zanak'Israely, tamin'ny andry rahona, ny andry afo, tamin'ny feo, tamin'ny kotrokorana, tamin'ny zavatra maro. Ka izay no resahantsika eto izany hoe tokony fantatsika io tenin'Andriamanitra io. Ary tsy fantatra fotsiny izany hoe mahafantatra ny tenin'Andriamanitra, ianarana amin'ny fahalalana, mamaky mazoto mamaky, haiko tsianjery ny toko sy ny andininy, fa mila fantarina ny herin'ny tenin'Andriamanitra izany. Misy hery amin'ny tenin'Andriamanitra, io no idiran'ny Fanahy Masina. Rehefa fantatrao mandray ny Fanahy Masina ianao, mamaky ny tenin'Andriamanitra ara-panahy ianao, dia azonao koa io herin'Andriamanitra io amin'ny alalan'ny teniny. Vakintsika ny Hebreo toko fahefatra, ny andininy faharoa ambin'ny folo sy fahatelo ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy. Fa velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra, ka maranitra noho ny sabatra roa lela, ka manindrona hatramin'ny fampisarahana ny aina sy ny fanahy ary ny tonona sy ny tsoka, ka mahay mamantatra ny eritreritra sy ny fisainan'ny fo. Ary tsy misy zavatra ary na inona na inona izay tsy miseho anatrehany, fa ny zavatra rehetra dia mihanjahanja sy aharihary eo imason'izay hiafaran'ny ataontsika. Izay izany ny tenin'Andriamanitra ahafantarantsika izay hoe voateny eto mihitsy ho an'ny mponina tao Hebreo hoe fa velona ny tenin'Andriamanitra. Izay aloha izany tokony ho fantatra hoe ahoana moa no tenenina velona ny tenin'Andriamanitra io. Araka ilay tenintsika teo, ilay Andriamanitra velona mihitsy no niseho sy niteny, namoaka feo tamin'i Mosesy dia nampanoratra ny teny hoe soraty izao ho an'ny olona, ho antsika koa izany izay nahazo nandova, nino ny tenin'Andriamanitra noho ny Jesosy Kristy. Ahoana moa ny hitenenantsika an'ilay hoe velona? Horaisintsika sady ny any amin'ny Jaona voalohany, ny epistilin'i Jaona, nosoratan'i Jaona. Ilazantsika hoe ny hoe velona io tenin'Andriamanitra io. Ahoana ny ilazan'i Jaona anazy hoe amin'ny anaran'i Jesosy. Eto ary dia niteneniny mihitsy hoe amin'ny sora-mandry eto amin'ny Baiboliko eto izany hoe ny teny tonga nofo. Tamin'ny voalohany ny Teny, ary ny Teny tao amin'Andriamanitra, ary ny Teny dia Andriamanitra. Ny andininy voalohany. Mbola ho vakintsika any amin'ny Genesisy ihany rehefa avy eo fa izay ilay hoe velona ny Tenin'Andriamanitra. Lasa nofo, tonga nofo mihitsy ary izy satria tamin'ny voalohany ny Teny ary ny Teny tao amin'Andriamanitra ary ny Teny dia Andriamanitra. Andriamanitra, Andriamanitra velona no ivavahantsika fa tsy hoe Andriamanitra maty. Fa ambara foana izay dia ilay Tenin'Andriamanitra izany an, Teny velona, maheno feo ianao an, ary tena Andriamanitra velona. Ankoatr'izay koa, andininy faharoa, Izy, I lehibe io nasoratana io, Izy dia tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany. Izy io tenenina io, Jesosy Kristy io. Jesosy Kristy dia velona. Vao nankalazaintsika teo ny nitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty. Na niverina feno nohomboana tamin'ny hazofijaliana ary Izy dia nitsangana tamin'ny maty, niseho tamin'ny mpianatra Izy. Taorian'ny fitsanganany tamin'ny maty dia niteny, izay ilay namoaka feo, ilay Andriamanitra velona, ilay Jesosy Kristy velona dia namoaka feo niteny, fiadanana ho anareo. Izay izany ilay midika fa velona ny ten'Andriamanitra, ny fahaveloman'ny ten'Andriamanitra dia Jesosy Kristy velona ihany koa io. Andininy fahatelo, Izy no nahariana ny zavatra rehetra, Jesosy Kristy izany. Ary raha tsy Izy, raha tsy Jesosy, dia tsy nisy nahariana izao zavatra àry izao, na dia iray aza. Izay no mahatonga an'ilay hoe Tenin'Andriamanitra tary tamin'ny voalohany, dia Andriamanitra, dia ilay Tenin'Andriamanitra io dia Jesosy Kristy, noho Izy, ny Tenin'Andriamanitra, noho Jesosy nahariana izao, ary na tsy Izy dia tsy zavatra nahariana. Andininy fahefatra ary hoe, Izy no nisiam-piainana, ary ny fiainana no fanazavana ny olona. Andininy fahadimy ary ny mazava dia namirapiratra, dia mamirapiratra ao amin'ny maizina, fa ny maizina tsy nandray azy. Izay ilay Tenin'Andriamanitra velona. Velona io, Andriamanitra tonga nofo, Jesosy Kristy ilay Tenin'Andriamanitra, izay ambarany eto. Verenantsika, tohizantsika ilay izy hoe fa velona, dia avy eo noteneniny hoe sy mahery. Izany hoe velona ny tenin'Andriamanitra dia mahery ny tenin'Andriamanitra. Eo izany an no horaisintsika koa avy eo amin'ny hanazavantsika ny tenin'Andriamanitra. Velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra hozy izy ka maranitra noho ny sabatra roa lela. Fanazavana fohy ny amin'ny sabatra roa lela, ny antsy andidiantsika dia lela iray ihany no mandidy mba tsy handratra ny olona, mba tsy hampandratra izany rehefa miasa ianao an-dakozia. Fa ny sabatra roa lela ity dia sabatra izay nentina hiadiana tamin'izany fotoana izany. Ka raha avilinao miankavanana io na ankavia na midina na miakatra dia manapatapaka izay mifanena aminy izany. Izay mahatonga an'izy hoe maranitra sady atao maranitra mihitsy izy tamin'izany, maranitra noho ny sabatra roa lela ka manindrona hatramin'ny fampisarahana ny aina sy ny fanahy. Manindrona, ny tenin'Andriamanitra dia manindrona, rehefa mifanena amin'ny tenin'Andriamanitra ianao dia voatsindrona. Izany isika rehetra rehetra nandalo tamin'izany ny tenanay tao anatin'ny filomanosana amin'ny fiainan'izao tontolo izao fa rehefa tonga ny tenin'Andriamanitra, mifanena koa amin'ny feon'Andriamanitra, maheno bitsika ianao na maheno tenin'Andriamanitra dia tena hoe sarahany, ampisarahany amin'ny amin'ny mampisaraka ny aina sy ny fanahy hozy izy. Izany hoe io tenin'Andriamanitra io dia miasa any amin'ny aina sy ny fanahy. Nanahirana mihitsy ny fitadiavana ny aina tao anatin'ny mety mitohy hatramin'izao fotoana izao ary amin'ny fotoana itenenana antsika izao moa izany efa somary efa mijanona ny amin'ny hoe covid 19 fa rehefa tonga ilay aretina dia tena mila tsy mahazo aina mihitsy ilay olona ary io aina io no tadiavina. Na dia misy ary ny fitadiavana hoe fampa teknika izany nanomezana ny aina fa rehefa afaka ilay izy, niala ilay aina noho ny fomba zavatra tsy takatry ny sain'ny olombelona dia lasa ilay aina dia miroso amin'ny fahafatesana ny olona. Ka io tenin'Andriamanitra io izany an, fantatsika tsara koa fa ny tenin'Andriamanitra rehefa niteny Jesosy hoe ry Lazarosy mivoaha tao ianao mitsangàna dia nitsangana tamin'ny maty Lazarosy. Ny tenin'Andriamanitra izany, tenin'i Jesosy, Jesosy Kristy izay tonga nofo, ilay teny tonga nofo dia raha raisinao, inoantsika fa mahery io dia mitondra aina, mitondra fanazavana hozy izy, mampisaraka ny aina sy ny fanahy. Izany hoe lasa fiainam-baovao ny iainanao, tsy le fiainana le fanahy taloha koa, tsy fanahy ratsy. Misy fampianarana efa nampianarina teo aloha ny amin'ny fanahy, fanahy tsara, ny fanahy ratsy. Fanahy tsara, izany no entin'ny tenin'Andriamanitra aminao. Esoriny daholo izay tsy izay ratsy aminao. Any amin'ny salamo voalohany any dia miteny mihitsy izy fa sambatra ny olona izay tsy mandeha amin'ny lalan'ny mpaniratsira, tsy miara-mitoetra amin'ny mpaniratsira hozy izy. Ka izay an, amboarin'Andriamanitra noho ny teniny tsika tsirairay avy ary noho ny tenin'Andriamanitra no manova antsika, manindrona ny fontsika, hitondra antsika amin'ny fibebahana, rehefa mibebaka isika dia miala amin'ny fahotana, mandray an'i Jesosy Kristy ho Tompo sy Mpamonjy, atao batisa, mandray ny batisan'ny Fanahy Masina, izany rehetra rehetra izany dia noho ny tenin'Andriamanitra. Izay mahatonga anazy hoe hatramin'ny fampisarahana, manindrona hatramin'ny fampisarahana ny aina sy ny fanahy ary ny tonona sy ny tsoka. Ny tonona sy ny tsoka eto izany dia hatrany amin'ny atinao, hatrany amin'ny taolana. Io taolana io anisan'ny mafy ny taolana io, sarotra ny miditra any anaty taolana any fa ny tenin'Andriamanitra dia tafiditra any. Ao anatin'ny tsoka ao no misy ny aina koa. Anao amoronana ny rà, avy any ny rà no miforona. Ka izay an, itenenan'ny tenin'Andriamanitra hoe ny ràn'i Jesosy, izay mikoriana, izay narotsaka teo amin'ny hazo fijaliana, izay miaina ao anatinao an, no mitondra aina vaovao an, hanala anao amin'ny maizina, hanala anao amin'ny faharatsiana, hanome anao aina vaovao an, fanahy vaovao an, hery vaovao, fo vaovao. Esoriny aminao hozy izy ny fo vato, dia soloiny fo nofo ny ao aminao an, dia hiditra amin'ny fahateraham-baovao ianao. Efa nisy fampianarana ny amin'izay koa lohateny hoe ny fahateraham-baovao mampirisika antsika. Hihaino izany tena fampianarana izany ihany koa izany na fampaherezana. Dia hoy izy hoe, ka maninona hatramin'ny fampisarahana ny aina sy ny fanahy ary ny tonona sy ny tsoka, ka mahay mamantatra ny eritreritra sy ny fisainan'ny fo. Izany hoe tsisy miafina amin'Andriamanitra intsony ny aminao. Izay mahatonga an'ilay rehefa mibebaka ianao dia miteny eo anatrehan'Andriamanitra. Fampianarana mahatsiaro foana hoe maninona no averin'ny Tompo ao anatin'ny saina foana hoe rehefa manatona an'Andriamanitra hoy sisa dia Jesosy no nampianatra an'io an. Midira ao amin'ny efitranonao mangingina hoy sisa fa ny Rainao ao mangingina hamaly anao. Izay ilay hoe rehefa tonga aminao ny tenin'Andriamanitra dia manatona an'Andriamanitra ianao, mangingina. Mahagaga mihitsy hoe tsy tsy kivy ny olona mandoa vola any amin'ny psychologue, psychiatre, mandoa vola satria izy hihaino fotsiny ny ny teny sy ny tantaranao dia miverina ao foana ianao. Fa rehefa asaina mamaky ny tenin'Andriamanitra na mihaona amin'Andriamanitra ny olona dia tsy vita izany fa izay ihany io atao io. Mamoaka ny ao am-ponao amin'Andriamanitra ianao, hita ny ao am-ponao, fantany ny ao am-ponao an. Ny eritreritra sy ny fisainan'ny fo hozy izy, mahafantatra an'izany izy. Dia rehefa entinao aminy an, hain'Andriamanitra mamaha ny olantsika tsirairay avy. Raisintsika ny Genesisy toko voalohany an. Amin'izay ilay hoe mahery ny tenin'Andriamanitra. Genesisy toko voalohany andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra no raisintsika. Amin'ny anaran'i Jesosy. Tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany, ary ny tany dia tsy nisy endrika sady foana. Ary aizina no tambonin'ny lalina, ary ny fananan'Andriamanitra nambomba nanomba tambonin'ny tambonin'ny rano. Ary Andriamanitra nanao hoe, Misia mazava dia nisy mazava, ary hitan'Andriamanitra fa tsara ny mazava, ary nampisarahan'Andriamanitra ny mazava sy ny maizina. Io ilay efa niresahantsika teo ihany amin'ny Jaona teo ihany hoe tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Inona no naharian'Andriamanitra ny lanitra sy ny tany? Izay tany izay tsy nisy endrika, foana, ny haizina tambonin'ny lalina hozy izy. Dia ahoana no teneniny hoe, Ary Andriamanitra andininy fahatelo nanao hoe, Misia mazava dia nisy mazava. Amin'ny dikanteny hafa izy dia Andriamanitra niteny, tena niteny mihitsy Andriamanitra, izay ilay tenin'Andriamanitra, nisy feo navoakany teo hoe, Misia mazava dia nisy ny mazava. Izay izany ilay tenin'Andriamanitra, manapatapaka, mahery io tenin'Andriamanitra io. Hain'Andriamanitra ny nampisaraka, eritrereto tsara hoe nisy foana, zavatra foana hozy izy tambonin'ny lalina nisy haizina. Fa ny fan'Andriamanitra, fan'Andriamanitra tambonin'ny rano nampisaraka. Hain'Andriamanitra ny mampisaraka ny maizina sy ny mazava. Misy mazava hozy izy dia nisy ny mazava. Izay no angatahantsika, tahaka ny nitenenan'ny Andriamanitra nisehony tamin'i Mosesy, tamin'ny mpanompon'Andriamanitra hafa, tamin'i Paoly izay nanoratra ny Hebreo koa. Niseho taminy mihitsy Jesosy. Maninona no enjehanao azy izy Jesosy Kristy? Za le Jesosy Kristy enjehanao io. Izany hoe naheno feo izy dia tena izay feo izay ilay tenin'Andriamanitra, niteny taminy Andriamanitra, niteny taminy Jesosy dia niova izy. Nanomboka teo izy zavatra hafa mihitsy indray zavatra nitoriany, fantatsika tsara ny asa lehibe nataon'i Paoly. Ka izay ilay tenin'Andriamanitra mahery io izany, velona ny tenin'Andriamanitra, tamin'ny voalohany Andriamanitra dia efa teo, ny fanahiny nambomba ny tambonin'ny rano hozy izy, dia avy eo izy niteny ny fahaveloman'ny tenin'Andriamanitra sy ny herin'ny tenin'Andriamanitra no nampisaraka ny nampisy ny mazava aloha voalohany indrindra dia nampisaraka ny mazava sy ny maizina koa, nampisaraka ny rano ambony sy ny rano ambany, vakintsika eo ambany kely eo fa tsy ho vakintsika izao. Midika izay an, midika izany fa rehefa mandray ny tenin'Andriamanitra ianao, mino ny tenin'Andriamanitra ianao dia tonga aminao koa ny feon'Andriamanitra, ny tenin'Andriamanitra mampisaraka anao, manala anao amin'ny maizina. Tsy andehananao intsony amin'ny maizina, tsisy ifandraisan'ny fahatsarana sy ny faharatsiana aminao intsony. Fa Andriamanitra tsy tia an'ilay matimaty alohan'ny vavaka hozy izy izay matimaty fa. Mily tsika rehetra rehetra na ianao mafana na mangatsiaka. Fa rehefa tena mafana ianao an, mandray ny tenin'Andriamanitra, misy ny mazava ao anatinao an, dia hozy ny Andriamanitra hoe hitan'Andriamanitra fa tsara ny mazava. Ary Andriamanitra hozy izy ary nampisaran'Andriamanitra ny mazava sy ny maizina. Aza gaga ianao an, fa rehefa mandray an'Andriamanitra, mandray ny tenin'Andriamanitra, dia tsy miara miaina amin'ny maizina intsony. Tsy tafaraka amin'ilay olona mpaniratsira intsony ianao. Na hozy ny olona lasa hafahafa izy, lasa ohatran'ny miavonavona izy. Tsy miavonavona ianao fa efa miaraka amin'Andriamanitra ianao, ny Fanahin'Andriamanitra ny ao anao, dia ny Fanahin'ny fahazavana, dia Jesosy Kristy ilay fahazavana. Jesosy Kristy ny fahazavana, Salamo faha 119 andininy faha 105, Fanilo ny tongotro sy fahazavan'ny lalako ny teninao. Izany hoe ilay tenin'Andriamanitra fantatr'i Davida mihitsy fa rehefa mandray ny tenin'Andriamanitra ianao dia lasa mazava ny lalanao ary tsy mandeha any amin'ny maizina intsony ianao fa mandeha amin'ny fahazavan'Andriamanitra. Izay izany ilay fanazavana an'ilay hoe velona ny tenin'Andriamanitra sady mahery ny tenin'Andriamanitra. Ka dia mampirisika antsika hiorina tsara ny amin'ny tenin'Andriamanitra. Jesosy Kristy efa nolazaina teo fa nalain'ny devoly fanahy rehefa avy naka nifady hanina 40 andro sy 40 alina ary ny devoly dia nahafantatra ny tenin'Andriamanitra nentiny nakana fanahy azy. Fa novalian'i Jesosy tamin'ny tenin'Andriamanitra koa izany. Izy rahateo Andriamanitra, Zanak'Andriamanitra, dia vakeny, valiany tamin'ny tenin'Andriamanitra. Zay zany mila mahafantatra ny tenin'Andriamanitra tsika fa raha tsy mahafantatra ny tenin'Andriamanitra tsika dia avilivilin'i Satana, devoly dia tsy kely lalana mihitsy. Satana dia anjely tany an-danitra tany niaraka tamin'Andriamanitra, nahafantatra ny feon'Andriamanitra koa io, mahafantatra ny tenin'Andriamanitra no nazera tety amin'izao tontolo izao ity. Dikan'izay rehefa ao aminy ianao dia manana ny fombany koa izy ampahafantarina ny amin'ny fahefany amin'izany teny Satana izany. Fa ianao rehefa manana Andriamanitra, mandray ny tenin'Andriamanitra, dia fahefana sy hery hafa ary fahavelomana hafa no omen'Andriamanitra anao. Ny fahavelomana voalohany dia mifanena amin'ny tenin'Andriamanitra isika dia mandroso amin'ny fibebahana, mandroso amin'ny fialana amin'ny fiainana ratsy, mandroso amin'ny fahamasinana, fitondran-tena, fihetsika, fitafy, fomba, fialana amin'ny faharatsiana rehetra, amin'ny fijangajangana, ny fomban'izao tontolo izao, dia mandroso amin'ny fahazavana. Izay mahatonga an'izy teo hoe fahazavan'aina hozy izy. Tena hoe mampisaraka amin'ny verena kely le hebreu teo. Mampisaraka ny aina sy ny fanahy. Izany hoe tena mitondra fahazavana aina mihitsy. Andininy fahatelo ambin'ny folo, Ary tsy misy zavatra àry na inona na inona izay tsy miseho anatrehany, fa ny zavatra rehetra dia mihanjahanja sy aharihary eo imason'izay hiafarany nataontsika. Tsisy miafina amin'Andriamanitra ny ataontsika ny ao amin'ny fontsika, araka ny teny teo fa Izy mahay manova ny fo vato ho fo nofo, mahafantatra ny fo sy ny voza Izy ka ary manova antsika tsirairay avy. Mazotoa izany an! Aoka isika samy hazoto hamaky ny tenin'Andriamanitra, hangataka ny Fanahy Masina mba hanazava antsika koa ny tenin'Andriamanitra mba tsy hisalasala isika fa hatoky hatramin'ny farany. Hamaranantsika sady izao fanazavana fohy ny amin'ny herin'ny tenin'Andriamanitra sy ny fahaveloman'ny tenin'Andriamanitra izany dia raisintsika ny ao amin'ny Jaona voalohany toko voalohany, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahafolo mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Izay hatramin'ny voalohany dia izay efa renay, izay efa hitan'ny masonay, izay efa nojerenay sady efa notsapain'ny tananay dia ny amin'ny teny fiainana. Andininy voalohany izay. Raha raisintsika sady eo izany dia efa fantatra hatramin'ny voalohany no efa nahafantatra ry Jaona. Niaraka tamin'i Jesosy ireo. Fidin'i Jesosy mihitsy izy. Renay hozy izy, izany hoe naheno feo mihitsy izy. Izay ilay feon'Andriamanitra sy tenin'Andriamanitra dia mila henontsika. Efa hitan'ny masonay, izy mihitsy no hitan'i Jesosy. Nahita ny fahagagana, nahita an'i Jesosy Kristy koa izy nitsangana tamin'ny maty, velona niaraka tamin'ny Teny. Ary efa nojerenay sady efa notsapain'ny tananay. Tena nahita izy, fantany ny fahatsapana ny tenin'Andriamanitra, ny herin'ny tenin'Andriamanitra hoy izy hoe dia ny amin'ny teny fiainana. Zavatra tena hitany, jereny, tsapain'ny tanany, izay izany tokony ho fantatsika mihitsy fa io tenin'Andriamanitra io dia teny fiainana velona sy mahery, mila tsapaintsika ary fantatsika, rentsika io ary ho hitantsika ny voninahitr'Andriamanitra rehefa tena mino ny tenin'Andriamanitra isika. Andininy faharoa, Fa efa naseho ny fiainana ary efa nahita azy izahay, dia tonga vavolombelona ka manambara aminareo ny fiainana mandrakizay izay tao amin'ny Ray ka efa naseho taminay. Tsy hanazava an'izany betsaka fa mampirisika antsika handinika tsara ny Tenin'Andriamanitra fa rehefa mifanena amin'ny Tenin'Andriamanitra isika, mifanena amin'i Jesosy dia lasa vavolombelona manambara hozy izy ny fiainana mandrakizay. Tsy ny fiainana ety amin'izao tontolo izao no ambarantsika amin'ny olona fa ny fiainana mandrakizay mba hidirantsika ny fanjakan'ny lanitra, ho tafiditra any an-danitra isika tsirairay avy mba tsy ho tavela ety amin'ny fiverenan'ny Tompo na ho ela na ho haingana. Andininy fahatelo, Izay efa hitanay sy renay no ambaranay aminareo, mba hahazahoanareo firaisana aminay koa, ary ny firaisanay dia ny amin'ny Ray sy ny amin'i Jesosy Kristy Zanany. Ary izao ny zavatra nosoratanay, ary izao zavatra izao no nosoratanay mba ho tanteraka ny fifaliantsika. Izay izany no nosoratana ny tenin'Andriamanitra, tahaka ny nandraisan'i Jaona eto, tahaka ny nandraisan'i Mosesy, mba ho tanteraka ny fifaliantsika. Raha tsy voasoratra io dia tsy ao anatin'ny fifaliana mihitsy isika fa ohatran'ny hoe lasa resaka fotsiny ny fahafantarana ny tenin'Andriamanitra fa manoratra ary ny olona hatramin'izao raha mivangian'ny Tompo ianao dia mbola manoratra, izay koa ny anton'izao hoe fanazavana efa amin'ny teknolojia amin'izao fotoana izao moa izany dia noho ny tenin'Andriamanitra, noho ny fanahin'ny Tompo izay mampirisika antsika nandray an'i Jesosy Kristy dia mizara amin'ny alalan'ny video tahaka izao, ohatran'ny manoratra ihany koa izao. Ary izao andininy fahadimy ary izao no teny renay taminy ka ambaranay aminareo, Andriamanitra dia mazava, ary tsy misy maizina akory ao aminy. Ary raha hoy isika manana ny firaisana aminy isika kanefa mandeha amin'ny maizina dia mandainga isika ka tsy manao ny marina. Fa raha mandeha eo amin'ny mazava isika tahaka azy eo amin'ny mazava dia manana firaisana firaisana isika ary ny ràn'i Jesosy Zanany no manadio antsika ho afaka amin'ny ota rehetra. Andininy fahavalo, Raha hoy isika, tsy manana ota isika dia mamita-tena, ary ny marina tsy ato amintsika. Raha miaiky ny fahotantsika isika dia matoky sy marina Izy ka mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Raha hoy isika, tsy manota, tsy nanota isika, dia nampandainga Azy ary ny teniny tsy ato anatintsika. Izay izany an, raha milaza fa tsy manota koa tsika, tsy voatsindry ny tenin'Andriamanitra fa manamari-tena dia mampandainga azy ary ny teniny, ilay tenin'Andriamanitra sy ilay feon'Andriamanitra tsy ao anatintsika akory kay. Ka izay ilay hoe mandroso mandrakariva amin'ny fibebahana. Izay no anton'ny fampizarantsika. Ho avy Jesosy Kristy, mibebaha ianao. Amboary ny fiainantsika tsirairay avy mba tsy isika koa rehefa nandray an'ny Tompo tsika dia miara mifampahery mba tsy isika izao koa no lavina amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy. Ka dia misaotra ny Tompo tsika miteny, mampirisika antsika hazoto hamaky ny tenin'Andriamanitra, hangataka ny Fanahy Masina amin'ny famakiana izany mba tsy ho very foana, tsy handeha amin'ny fahalalana fotsiny fa handeha araka ny fanahin'ny fahamasinana dia ny fahaveloman'ny tenin'Andriamanitra sy ny herin'ny tenin'Andriamanitra. Ka dia misaotra ny Tompo tsika amin'izany teny izany an, voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany an, raha sitrapon'ny Tompo dia mbola mihaona eto indray tsika amin'ny fotoana manaraka, voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany Tompoko, manao veloma anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aleloia. Amen.